Lombefapolo ry havana ny andininy voalohany hatramin'ny fahadimy no andraisantsika fampianarana amin'izao akatoky ny fandraisana izao indray izay hoentin'ny ray aman-dreny mpitandrina. Isaia toko fahatelo amby efapolo ny andininy voalohany hatramin'ny fahadimy. Fahita dia vakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Fa ankehitriny ry Jakobo, izao no lazain'i Jehova izay nahary anao sady namorona anao ry Israely io. Aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho, efa niantso ny anaranao aho, ay ianao. Raha mitany rano ianao dia ombanao aho, ary raha mitany ony ianao dia tsy hanafitra anao izy. Raha mandeha mamaky ny afo ianao dia tsy homay, ary tsy rehetra aminao ny lelafo. Fa izaho Jehova no Andriamanitra ao, dia ny iray masin'ny Israely mpamonjy anao. Omeko ho avotrao Egipta, ary Etiopia sy Seba ho solonao. Satria malala eo masoka ianao, eny be voninahitra ianao sady tiako, dia olona no omeko ho solonao, ary firenena ho solony ainao. Aza matahotra fa mombanao aho, hitondra ny taranako avy any antsinananao, ary avy any andrefana no anangonako anao. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Deo amtomona amintsika mandrakarivatrany eny ry havako isany ny fahalalana tsara ny tompontsika. Amen. Mila fifantohana tsara sika rehefa nomampanahy dia aloha tena iaina an'izany ao anatin'ny fahanginana tanteraka mihitsy ho an'ilay zazakely zany rehefa tena mitabataba dia aloha entina mivoaka satria manjary manakotaba ny rehetrarehetra ao anatin'izany. Dia ity Isaia telo amby efapolo ity no ndeha nodiniantsika ny fomba mampanantsika indray androany. Maly tany Andasibe, tany Analamazotra ny maromarina kokoa fa tsy Andasibe. Dia nampiofana ny ama, dia nametraka fanontaniana anankiray ahako izao ny fanontaniana napetrako. Fa naninona ianao ny lasa ama? Mangataka olona vitsivitsy aho maly. Dia namaly daholo izy rehetrarehetra, dia namaly daholo izy rehetrarehetra. Za koa mba te anontany anareo androany fa be loatra nareo dia tsy anontaniako. Dia nivaly teny tena reko tao zany rehefa niaino an'ilay izy a dia hoe satria za tia hianatrira, satria zako teo tsara feo, satria za teo izao. Dia kivy ihany ianao an'ilay valy teny. Saika anontany keo efa manina ianao no makaty am-piangonana. Fa za tsy miteny hoe valio. Fa aloha za no amaly azy. Ny antony akaty am-piangonana dia valin'ny antso. Antso no mahatonga anao eto. Ka raha tsy antso no mahatonga anao eto dia mivera tena. Tsy pastera no miantso ah. Tsy miboro-piangonana no miantso ah. Fa iza ny tompon'ny antso? Andriamanitra no mahatonga anao amin'ny toerana anankiray. Ka raha vao misy Andriamanitra eo dia tadidio antson'Andriamanitra. Mampirisika ny Paoly apôstôly ao amin'ny Korintiana voalohany toko voalohany andininy fahaenina amby roapolo. Mahafinaritra mihitsy ty teny ity ary ity ny tena iangako fa azavaiko ary amin'ny Isaia izy rehefa avy eo. Ndao hoe miara-mamaky tsika ny tampany voalohany fotsiny Korintiana voalohany toko voalohany andininy fahaenina amby roapolo. Miara-mamaky mafy tsara sika rehetrarehetra dia avy eo azavaiko ary amin'ny Isaia io teny io. Amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, izy Korintiana voalohany toko voalohany andininy fahaenina amby roapolo, amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe baiko zany. Atao inona ho ny fiantsony? Heverina. Rehefa mijery an'io amin'ny dika teny hafa ianao dia hoe diny io. Zany hoe isan'andro ianao dia mieritreritra ahoana moa fiantson'Andriamanitra? Isan'andro ianao dia mieritreritra ay moa ho anantson'Andriamanitra? Isan'andro ianao dia mieritreritra ay moa ho anantson'Andriamanitra? Rehefa lady maraina ianao dia ataovy mifantoka ao an-tsainao isaky ny lady maraina. Fa maninona ianao zay? Nantsoin'Andriamanitra ianao zay. Petraka ny fanontaniana. Rehefa tsy hamaly antso ianao, inona no mitranga? Be dia be amintsika reto mananjanaka.
Nathan le farilahako. Nathan, avy! Mandeha ny fiantsoana voalohany tsy mipotra. Nathan, avy! Nathan, avy! Impolo miantso tsy manantona mihitsy izy. Inona re ny fihetseponao raha ianao ny ray aman-dreny amin'izany? Manahoana ny fihetseponao? Malahelo! Manahoana ny fihetseponao? Mety ho tezitra. Manahoana ny fihetseponao? Mety miefinefina mihitsy ny arangamby ianao ao ambadika izany. Satria nanino? Miantso ny zanakao, fa ny zanakao tsy mamaly antso. Hevery ny fiantsonanareo rahalahy. Ay moa zany vao maraina dia ny mahamaika voalohany indrindra mandinika. Manahoana zany antson'Andriamanitra amiko izany? Za dia natsoina ho inona? Pastera. Tontolo androko rehetrarehetra zany dia mifototra maha-pastera. Ianao dia natsoina ho inona? Mpandray ny fanasan'ny tompo. Ny fihetsikaao, ny fiteninao, ny fiainanao dia mitodika makany amin'ny maha iray aina amin'ny Jesosy anao. Hevery ny fiantsonanareo rahalahy. Fa be dia be ny olona tsy antso no mibaiko azy makaty am-piangonana. Averiko tsara, tsy antso no mibaiko azy makaty am-piangonana na tsy makaty am-piangonana, fa zavatra hafa. Hevery ny fiantsonanareo rahalahy. Tena baikoin'Andriamanitra hoe ay moa ianao io ka nantsoina. Ay moa ianao io ka nantsoina ary sarobidy ny antso tadidio zany fa isaky ny misy zavatra ataonao anankiray dia tokony tadidinao inona ny antson'Andriamanitra amin'ity zavatra ity. Dia ianao zany mila mandinika ny antsonao foana raha mpandray ny fanasan'ny tompo isan'andro ny andiny etsiketena androany zany dia zaho nanahoana reny namaliko ny antson'Andriamanitra mampandray za tsy teny hoe mahadekona na mahapastera mahinona fa mampandray anao nanahoana ny antsonao antsoiny ianao. Vao miposa ny alapotra ny alady maraina dia antsoin'ny tompo ianao. Ndao any an-tranoko. Mbola mafana amin'ny fandrinako. Zao ndray zao mafana be ao am-piangonana. Tsy mandeha ny ventilateur. Faravajany any indraindray no andavan'ny olona ny antson'Andriamanitra. Zavatra tsisy dikany ny andavan'ny antson'Andriamanitra. Nafinaritra be mihitsy ilay toriteny teo iny misaotra pastera. Fa tena tsy maintsy mandatena. Mafinaritra ny tenanao zany mety mangatsitsika mafana ny andro lavo ny tenanao sy ny atsitsika tadiavinao atsoiny tompo ianao sarobidy zany antso zany dia valio araka ny tokony ho izy foana ny antson'Andriamanitra fa azalavina ny antson'Andriamanitra fa ratsy be ny fandavana ny antson'Andriamanitra. Ndao ariditra amin'ny Isaia amin'izay ahako feza teny ray ihany ny raisiko ato amin'ity Isaia 3:7 andininy voalohany tapany farany. Ndao evakitsika amin'ny anaran'ny tompo. Tapany farany amin'ny Isaia 3:7 andininy voalohany amin'ny anaran'ny tompo manao hoe efa ndao miaraka tsara amin'ny anaran'ny tompo. Efa ny antso ny anaranao aho ay ianao. Ay moa zany ka ny fandiniana ny antso ka valinao zay no mahatonga anao lasa fananan'Andriamanitra. Rehefa tsy ianao an'izay ianao dia tsy fananan'Andriamanitra fa habitude fotsiny. Ohatran'ilay fanontaniako fa naninona ianao no lasa maty te hianatra mihira. Fa maninona ianao no lasa maty tokony hoe nantsoin'ny tompo ahy dera azy. Azonareo ve ny zavatra tiako tena eny? Nantsoin'ny tompo ninona hetsika ianao fa maninona ianao manao mpitendry zava-maneno nantsoin'ny tompo aho mpiara-miasa aminy dera azy. Fa maninona ianao no lasa dekona nantsoin'ny tompo aho mpiara-miasa aminy. Fa maninona ianao no lasa mpandray nantsoin'ny tompo aho mpiray latabatra aminy. Antso avokoa fa ny fanontaniana mipetraka misy lanjany aminao ve le antso? Sa zavatra hafa ny manandanja. Fa raha zavatra hafa ny manandanja fa tsy antso mivera tena ary fotoana androany iovana amin'izany zavatra. Eto dia mazava be mihitsy hoe efa ny antso ny anaranao aho dia ahoana ny toyany? Ny olona mihevitra ny antsony no tena fananan'Andriamanitra marina tokoa. Ka raha tena teo fananan'Andriamanitra ianao aza ny etsiketsika no atao be dia be. Fa raha tena teo fananan'Andriamanitra ianao dia ny antso heverina isan'andro. Hevery ho fiantsonanao io ho mpandray ny fanasan'ny tompo. Hevery ho fiantsonanao io iray latabatra amin'ny tompo. Tamin'ilay fanomezana délégation pastorale teto nangoritsina kely tany anatiko tany. Nanomam-panatanto zay dia ozy izy doyen nangoritsina kely mihitsy ny tany anatiko tany. Mba fantatrareo veran-kizo ozy izy. Sarobidiny ty zavatra ho atao aminareo ty. Manomboka androany nareo afaka hitantana filatabatry ny tompo. Zay ny teneniny tamin'ilay mpianatra tao. Raha mahafantatrareo ve ny sarobidy mampandray ny fanasan'ny tompo ozy izy.
tena nandiny tena tena fantatra ny fiangonana tokoa efa sarobidy zany mpandray zany, sarobidy zany a, tena ngeza be zany. De tsy zako le mpandray ny fanasany tompo, tena ny everiko ve zany antsoko ho lasa mpandray zany sa tsisy dikany. Fa ahoana hoy ny tompo? Evero ny fiantsonanareo ry rala, tena nantsoinareo de evero zany isan'andro de nio foana ay mo anantsoina. Fa misy zavatra tady tsy mety ataonao de tady dio nantsoinao mpandray. Ay ray latabatra amin'ny tompo, ay ray aina amin'ny tompo, ay ny tompo mikirina ny anatin'ny rako, ay ny tompo miray ny nofo amin'ny nofoko. Ka manaonao foana ny nofoko de Kristina ny any anatinao, Kristy manaonao foana. Enoy tsara ty fampianarana ty a, ny finananao an'iny mofo iny de midika fa ray ny tenan Jesosy ny tenanao. Ka raha manaonao foana io nofonao io de manaonao foana zany le Kristy ao anatinao. Mamenatra ne zany e, Kristy manaonao foana ve ny entiko toriko, mamenatra ne zany e. Raha mandeha mijangajanga io vatanao io, Kristy mampijangajanga ny Kristy ianao, satria miray vatana amin'ny Kristy ianao rehefa mandray latabatra ny tompo. Tadidio fa rehefa misotro any Kristy ianao ny rano de mikorina ny anatinao ny rano. Ka raha manaonao foana ianao de le rano Kristy mikorina ny anatinao no alainao baraka. Evero ny fiantsonanareo ry rahalahy. Fa be de be ny olona tsy mihevitra ny fiantsona azy de mampandiny teny zany. Ahoana re zasy Kristy e, ahoana re zasy Kristy e amin'ny fiantsona. Fa eto tena mipetraka mihitsy ne efa niantso ny anaranao aho, zay olona nantsony tompo tamin'ny anarany de ahoana ny toy e? Ay ianao fananan'Andriamanitra ianao ary sarobidy eo maso. Ny olona tafiditra ao anatin'izany a no itenenan'Andriamanitra le andininy fahaefatra hoe malala eo masoko ianao. Ianao zany rehefa tsy namaly ny antso, tsy mijery ny sarobidiny ny antso, tsy manatanteraka ny antso a, de mijery ianao de izy Andriamanitra hoe tsy malala eo masoko ianao. Misy karazan'olona be dehibe tao am-piangonana mitenenan'ny Kristy an'izao. Ahoana hoy Kristy? Tsy fantatra akory ianareo olona fiangonana nefa lisa tsy olona. De miteny amin'izay le olona, tsy efa nany tamin'ny anaranao va izay, tsy efa namoaka demoni tamin'ny anaranao va izay, tsy efa nanao an'izao tamin'ny anaranao zany. Zany hoe olona taiza le olona. Fa ahoana hoy Kristy? Tsy fantatra. Fa maninona no tsy fantany? Nantsony tamin'ny anarany de tsy te halala mivaly teny. Hoy Kristy ay anarana diso ka ileny antsoko anao de tsy fantatro ianao. Mikael, mialatsiny raha misy mitovy anarana amiko de tsy mamaly mihitsy ny ako. Mikael, tsy mamaly mihitsy ny ako. Mikael, tsy mamaly mihitsy ny ako. Lasa ny ray volana, Mikael, tsy mamaly mihitsy ny ako. Lasa ny heritaona, Mikael, tsy mamaly mihitsy ny ako. Hoy ny tompo, ay diso le anarana. De fantany avy rehefa miona aminy zany rahatr' zay? Tsy fantany. De ny olona toy zany tsy nandinika ny antsony no ataon'ny tompo hoe tsy fantatra akorinareo. Te hiteny azy zany manao hoe manomboka zao ho akaty am-piangonana, antsoinao a tompo, tonga ato ianao. Antsony tompo mahatonga anao avy. Tsy antsony paster Mikael, tsy antsony bro-piangonana, tsy antsony dekona, tsy antsony izany izy. Sao de misy mifampiantsona hoe nday vavake de ay zany antsony anina nenakao e. Ary misy olona tena hoe zany anantsony paster manokana mihitsy e. Za tompoko de tsy antso anareo mihitsy hoe ndao any am-piangonana. Raha miantso anao de zavatra hafa nyresahako aminao fa tsy mbola nisy olona nantsoky hatramin'ny pasteranaka ny teny hoe ndao am-piangonana. Satria evero ny fiantsonana. Ny andony atsika androany tena androany zany de zao manahoany zasy ny antso. Anankiroa ny antso ataon'Andriamanitra. Ny antso ny fiainana mandrakizay tena efa tafiditra ve ianao. De ny faharoa ny antso ny fanompona. Fikely ny zarako andreo Isaia toko fahenina. Rehefa tonga tao amin'ny tempoly Isaia de raha fampiresaka tamin'ny serafima sy ny tariny de voadio nateka tamin'ilay tandra misy vainafo madio izy. Zay le antso ny fiainana mandrakizay dioviny ianao. Fa rehefa avy eo nanontanian'ny tompo indray hoe iza no andeha ho irakay. De namaly Isaia hoe inty aho. Dobla antso a, antso ny fanadiovana de antso ny fanompona. Farany de hijanona tetera voalohany toko faharoa andininy fahasivy amin'ny anaran'ny tompo. Petera voalohany toko faharoa andininy fahasivy amin'ny anaran'ny tompo. Tiany ohatrany tiany olona vao antso a. De tena tafiditra ny fiainana mandrakizay de tiany antsony amin'ny anaran'ny tompo. Fa ianareo kosa
dia taranaka voafidy fanjakam-pisorona firenena masina. Zany ho ny kalitean'ny olona voantso dia andao hoe vakianareo ny toyany amin'ny anaran'ny tompo ataovy mafy tsara. Jerevo nalinain'Andriamanitra ho an'izy aloha zany ahako. Zay le hoe fananany rehefa avy namalinina antso. Fa rehefa avy namaly antso ka lasa fananany dia ahoana ny toyany mba kilazanareo ny atsaran'ilay nantsony andray aiasa. Nantsony aloha hiditra amin'ny fiainana mandrakizay lasa fananan'Andriamanitra dia nantsony andray aiasa. Dobla antso fanontaniana mipetraka. Efa namaly ny antso ve ianao sa mbola fahazara? Dininy tenanao. Amen.